Fitokonana lava reny, vokatry ny tsy fahazoana ny vatsim-pianaran'ny mpianatra, ny karaman'ny PAT ary ny fitakiana ataon'ny CSS. Ireo no matetim-pitranga eny anivon'ny oniversite n'Antananarivo. Vokany, tapaka ny fampianarana eny an-toerana. Raha tamin'ity taona ity, efa amam-bolana no nikatona ny fampianarana. Raha toa ka efa nivany olona ny fampianarana sy ny karaman'ny PAT, mbola mitohitra kosa ny an'ny CSS amin'ny fanaovana anjerimanontolo sy toeram-pikaroana maty. Mahatsiaro tena ho takalonaina ny mpianatra ary milaza fa miteraka voka-dratsy eo amin'ny sehatry ny fampianarana eny anivon'ny oniversite ny fisiny ny fitokonana. Ny fiainana moa izany mazava ho azy a, ny taom-pianarana anankiray lasa tsy maintsy ao anatin'ny taona maromaro anaovana azy. Raha tsy hiteny fotsiny hoe nandritry ny confinement a, ny master ohatra satria zay zao no tena fantatro dia ny master ao anatin'ny roa taona telo taona vao azo. Ankoatr'izay koa ny toke ro zandry aty aliana retanareo angama fa ny mpianatra zay afaka baka tamin'ny teo a mbola tsy niditra zareo zao fa mbola miandra ty fampianarana aty any universitaire aty vita vao miditra indray zareo. Zany hoe misy tena fahatarana foanafoana zany aty amin'ny génération aty afara. Zay no tena vokany atao hoe tena mianjady amin'ny mpianatra zany amin'izao. Ampin'izay nefa amin'izao tsy mianatra koa zahay, zany hoe miataratra any ihany koa zany ny fidirana amin'izay ataoko hoe any oniversitaire manarak'izay. Manoloana ireo olana samihafa ireo dia namoaka fanambarana ny mpianatra ary mitaky ny hamahana faran'izay aingana ireo olana misy eny anivon'ny anjerimanontolo. Teboka telo lehibe no nitsindrina izy ireo tao anatin'izany. Araka ny fivoriana ny arahanay filoham-pianatra rehetra eto amin'ny oniversite dia manaitra ny tompona andraikim-panjakana tandrefa izany zay amaliana ireto fangatany mpianatra ireto. Voalohany, mijaly izay mpianatra noho ny tsy fisian'ny fampianarana efa volana maromaro zay koa mangataka ny amahana ireo olana zay mampikatsa ny fampianarana kolaina vaovao faraka izay aingana izany mba ho fitsinjovana ny filaminana entony anivon'ny anjerimanontolo. Faharoa, famaranana ny taom-pianarana mba hanenjena ny taom-pianarana vaovao mangataka ny fahaiza-mitantana niovan'ny tompona andraikitra tandrefa izany zahay mba hitsinjo ny mpianatra ka hametraka ny tetoandro ny fanaraka amin'izany sy ny fenitra iraisam-pirenena. Fahatelo sady farany ary tena zava-dehibe a, efa nitakiana hatry ny ela ny fanatsarana fampianarana eo amin'ny oniversite ary mangataka izahay ny famoana farak'izay aingana ireo vatsim-pianarana rehetra tsy mbola voaloha na ny tampianarana tamin'ny taon-dasa na tamin'ity taom-pianarana vaovao ity. Sotra tompoko. Antsoina te efa mifilohan'ny repoblika ny ministry ny fampianarana ambony sy ny CSS ary ny oniversite an'Antananarivo moa izao fanambaran'ny mpianatra izao. Raha toa kosa tsy misy ny fandraisana andraikitra farany izay aingana dia tsy maintsy hiroso amin'ny fitakiana an-dalambe indray ireo mpianatra. Mahakasika ny olana eo amin'ny karaman'ireo mpandrarana oniversite an'Antananarivo na ny PAT, efa nirotsaka tao anatin'ny kaontin'izy ireo omaly alina ny karamany volana aprily. Arak'izany dia efa samy naka izany avokoa izy ireo androany raha ny fantatra. Nambarany talen'ny fandarana arabola eo anivon'ny oniversite an'Antananarivo ihany koa fa tsy ho tara ny karaman'izy ireo amin'ity volana ity satria efa tonga eo ampelantanin'izy ireo ihany koa ny taratasim-bola volana me. Tsy maintsy manaraka ny pitsopitso ny voafaritry ny lalàna hoy izy ny fikarakarana ny karamo. Alohan'ny fahafolon'ny volana no alefa amin'ny ministeran'ny volany pitsopitsony sy ny fanamariana taratasy rehetra mikasika ny fikarakarana ny karamo. Manao ny ezaka rehetra tsy hahatara izany tompony andraikitra ary tsy miankina amin'ireo mpitantana ny oniversite ny fahatarana eo amin'izany raha ny no hamafisiny. Eto amin'ny Madagasikara zany dia ny oniversite an'Antananarivo irery any a no mivoaka décompte mazara tsara ao anatin'ny avoakan'ny DGFAC ao ministeran'ny ekonomia sy ny finansy ny fomba fikajiana ireo karama raisin'ny agent tsirairay PAT ny oniversite an'Antananarivo. Ity zavatra tia ty décompte tia dia alainay alohan'ny fahafolon'ny volana isam-bolana zany raisinay any amin'ny ministeran'ny finansy dia ity zavatra tia no anaovanay kajy anaovana an'ilay tady salaire alefanay makany amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony mba hahafahana mandefa ilay vola makaty amin'ny oniversite andoavana ny karamany PAT. Kofony izany zavatra teneniko izany dia
ny tamin'ny mois d'avril teo le 8 avril 2022 dia efa tonga tena ampelatanan'ny dafin'ny ministeran'ny enseignement supérieur sy ny recherche scientifique izany tatsalera zany ity ny BEA ary ity ny olana andrain'le izy a manaprofo an'izany fa miezaka zany ny université an'Antananarivo a amin'ny fanatsatsarana ilay hoe tsy maintsy alohan'ny faharoapolon'ny volana nandoavana ny karaman'ny PAT ny université ny Antananarivo. Io zany le karama mois d'avril zany io, le karama le asa tamin'ny alina io zany a, le karama le nalefanay le 8 avril io, de tamin'ny alina zany vao tonga le vola. 8 avril nandefasanay anazy io ny nandefasanay azy tamin'le 8 avril, de omaly tamin'ny alina zany vao tonga le karama moa zany. Tonga tany anatin'ny kantin'ny olona. Zay masy zany anareo manontany an'izay ho tokony andraikitra any fa ny fantatsaiko moa zany de hoe manetsika zany zay amin'ny fotoana zay tokony voafaritry ny rano araka ny teneny teo hoe alohan'ny letisa miezaka zany zay mamindefa an'ireo état de compte reo a de anjaranareo zany mamanontany any koa hoe maninona zany izy no tsy tonga ary le vola raha hoe 8 avril hoe ny teny dafin'ny université nandehananle izy a de maninona izy ny tsy tonga le 20 avril le karaha. Ankoatra zay misy ny tompony andraikitra eny amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony milaza fa tokony hatambatra isaky ny telo volana ny fandoavana ny karaman'ny mpandraraha tsy mifanaraka amin'ny lalàna manan-kery ny filazana izany hoy ny talen'ny fandrarana ara-bola eo anivon'ny oniversité n'Antananarivo. Misy olona manome iraka na atao hoe noty ataoko hoe tompony andraikitra izy anivon'ireny ministeran'ny fampianarana ambony ireny aty aminay hoe tokony atao trimestriel ny fandoavana ny karama ny fandefasana ny vola andoavana ny karaman'ny PAT tsy azo atao zany satria manotra tanteraka ny voalazany reto a texte reto zany aoko fantatsika fa ny volam-panjakana tompoko dia misy lalàna mifehy ny fikirikirana volam-panjakana dia sy maintsy manaja ny texte ianao a ka raha misy zavatra zany mifanohitra amin'ny disposition voalazany reto texte ireto a dia ny ministeran'ny vola ny ministeran'ny toekarena sy ny vola ihany no manana compétence a mamoaka an'izay fanovana disposition vaovao zay. Zay zavatra zay nefa ny atreto mbola sy notifien'ny ministeran'ny vola izahay hoe miova isaky ny telo volana indray ne ny fandefasana ny karaman'ny PAT ary vao marina zany fa tamin'ity mois de mai ty dia efa nomen'ny ministeran'ny vola sady a ireto ilay décompte avyany ministeran'ny vola efa nosinafiko moa zany izy ireto a mbo ndraikesy ny olona amin'ity volana mois de mai ty a efa reo sady ilay mois de mai zany hoe ny ministeran'ny vola sy ny toekarena zany dia manaiky fa mbola isam-bolana zany no andefasana an'ity décompte. Efa misokatra ny vavahady miditra ao amin'ny oniversité n'Antananarivo androany izay nokatona noho ny fitokonan'ny PAT mbola miady kosa ny fampianarana noho ny fitokonan'ny CSS raha ny fantatra. Voahitsakitsaka ny zon'ireo mpiasa ao amin'ny droit privé eo anivon'ny Instat efa 20 taona mahery izao araka ny fanambarana nataon'ireto mpiasa ireto ho an'ny mpanao gazety androany. Tsy misy ny latsakemboka nalefa ny mpitantana tany amin'ny knaps tsy misitraka zoara sosialy toy ny fiahina ny lafi ny fahasalamana araka izany ireo mpiasa rehefa marary. Amin'izao fotoana indray dia tsy mahazo ny zo amin'ny fiakarankarama izy ireo ary ara ny fanavakavahana eo anivon'ny orinasa iasany. Ny isa efajato ny fitambaran'izy ireo tany ampiandohanina ary 70 eo sisa ankehitriny betsaka ireo efa ny sotroronono izay tsy mba misitraka izany fisotroandronono izany akory ary maro ireo efa namony ainy raha ny fanjavana. Nisy hatrany ny fangatahana fanjavana sy ny fantsihana tokony atao makasika ny sata amin'ny fe azy ireo saingy tsy nisy ny aino avokoa ireo mpitantana teo aloha. Ankehitriny dia miantefany amin'ny filoham-pirenena ny fangatahana izy ireo manoloana ny tsy fahazahoan'ireo mpiasa misitraka ny zony mampiasa azy eo anivon'ny Instat. Ny tena olagna amin'ilay izy hoe hoy izy ianao hoe tamin'ny 98 dia zao izy vao mitaky zay le olo tamin'izany zany ny recrutena tamin'izany izao izy zareo zay vao lasa retraite daholo de vao mahay tena miapira zany le situation hoe hoaiza zany ny afarahan'ireo zany sa hoe avela maty fotsiny ve tsy raha hoe mba misy fanjakana any le tenan'ny président hoe amerina ny tany tandalàna zay zany mahasapa fa ny tiany sytaty ty tena sy tandalàna ety
ar zi tine masapan zi tine sapani tatiera zi tine mazuan lipiasa ci mra raya zare vo uzi vei ah si vo va naiu te zi ma tu ganesi bismu nu tiansti am flu pernele si am lipian guvernament le entclewe fisi na depo de mesura in depo de mesura faca laft bine langela ne om caraman piasa panza cana si piasa le zi ma nu fitakina le atau e trop privi. Întiereu ni nefă din zără, fătru anzi. Că nefă zi miară miașă, întuv în categorii nei, fără șambă a făcut nu e zără, pe șapanță cană, să ai droa privi. În arălemul tău e droa privi, fără tine cană emzo, tu lasă privi de droa. Atunga nian suna nu anază reu, hunite oanevă ni solidarite sindical la nroani. Ar nampanatena fa iady ho amin'ny tombontsoan'ireo mpiasa ireo manoloana ny tsirariny izay miatra amin'ireo mpiasa ireo ankehitriny. Mazava be fa tsy misy mpiasa samy ilavany amin'ny mpampiasa izany na tsy fa mazava azy fa hiarana tsindry azo lena izy. Efatra amin'ny ela fa misy hatrany amin'ny 30 taona mahery ireo mpiasa ireo ny efa tsy nisitraka ny zony. Be dehibe ny zavatra hitaraina an'zareo raha makasika an'ity Junia voi să cîțe activa, am pân fuzi niand de fara zavata iene niat de fara zavata ci afa ca iene nul bel la intun mitia, tunga fiera fara de tu nama nairi toari, anova nantu av mitia am nembara tunga pai fana de te ziriu malak de malak fa susana tinzania, ivat ca zavata fa ilaya fitakin. Ao anatin'ny vanimpotoana tokony hirosoana amin'ny fanaovana fambolena ny tany misy kirehana antsimon'ny nosy amin'izao fotoana izao. Mila araraotina ny famandonin'ny tany vokatry ny fisian'ny rotsakorana tany an-toerana nandritry ny vanimpotoana ny fahavaratra teo hoy ny solomam-bahoaka voafidy tany Tsiombe Ramatoa Masikolamali. Raha tena manana finiavana anavitra ireo vahoaka mijaly vokatry ny haitany any antsimon'ny nosy ny fitondram-panjakana dia ny fanampiana azy ireo amin'ny alalan'ny fizarana masomboly sy ny fanapariana ny traikefa ara-teknika momba ny fambolena sy ny fiompiana no tokony omena ireo mponina. Tsy vaholana ny fizarana sakafo sy ny fanaovanareo karazana tosika maro samihafa izay tsy ahavavelively ny fijalian'ireo mponina hoiatrany ny fanazavana ity solombahom-bahoaka ity. Ny action misy foana, action tsinjo, tosika famelo, misy ireny fa tsy ampy le izy. Tsy voatosika anao zany satria betsaka loatra ny ataoko hoe ny 5-50 isan-jato ny vahoaka ny nosahirana. Ka sarotra zany hoe tosika famena hohanina hoandohany lanyrapiso dia mitady indray dia miverimberinao la problema sady tsy vita zany na dia ataoko hoe manambola ohatranyinona ny fitondram-panjakana tsy havita zany tsika koa akory tsy hoe hangataka foanany amin'ny ina moti ny mpiaramombona atoko amintsika ny zavatra ho sakafohanintsika ty zao manomboka ny orana nefa miandro fotoana kely a mba miakatra la vokatra dia fantatsika tsara koa fa ny any amin'ny ataoko hoe ny sisiny tapany atsimo rehetra iny a dia namidy daholo ny resaka fitaovana an-trano na ny resaka semence zay mba ny napetraky ny zareo namidy daholo a dia ny zavatra tokony atao a angatana fitondram-panjakana dia mizara fitaovana dia mizara masomboly ny masomboly koa zany mba angatahana hoe mba masomboly mifanaraka amin'ilay toetrandro amin'ilay toerana anankiray izay hizarana azy ohatra hoe ny any ny tapany atsimo zao ohatra hoe andro mangahazo katsaka satria ny katsaka zao roa arivo ndraika toaka raha anaovana tsy manana moyen zany ny mponina dia izay zany no angatahana hoe ampio amin'ny resaka fitaovana sy masomboly ny vahoaka madinika. Manana ny toerany eo amin'ny toekarem-pirenena sy ny fampandrosoana ny asa fandrarahana ataon'ny vehivavy malagasy ankehitriny saika mbola madinika sy salantsalany avokoa ireo orinasa tanitany vehivavy eto Madagasikara tafiditra ao anatin'ny sehatra mila famatsiam-bola matanjaka nefa maro amin'izy ireo no tena sahirana amin'izay lafi ny fahazahoana famatsiam-bola izay noho ny pitsopitso ny marobe taky ny mpampiasa vola. Să-i facem la asta, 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 să-i facem la asta
Ankoatra ny olan'ny famatsiam-bola dia maro amin'ireo vehivavy mpandraraha no mbola misedra olana avokatra ny fandalovan'ny valinaretina COVID-19. Betsaka mantsy ireo orinasa mikatona sy tsy zarizary ankehitriny noho ny olana teo amin'ny lafin'ny famokarana sy ny atsena. Ho famelomamaso ity sehatry ny fandrarahana izay ataon'ny vehivavy malagasy ity dia niroso tamin'ny fanatanterahina ny hetsika Woman in Business andehan'ny fahatelo izy ireo androany. Hetsika nampitondraina ny ateny filamatra hoe Let's Be Audacious na ihany koa ny hoe vehivavy mpandraraha aoka hosay. Hetsika izay no tanterahina teny Anosy ny resahana manokana ireo olana misy ary hikaroana miaraka ny vahaolana mifandraika amin'izany ho fanangana indray ireo siam-piariana maro samihafa tantana ny vehivavy. Mijoro ireo mpandraraha vehivavy na misy aza ny olana anisan'ny mafy indrindra ho an'ny mpandraraha malagasy ny takaitra naveran'ny COVID-19 hoy ny ministry ny indostria ny varotra sy ny fanjifana Andriamatoa Edgar Razafindravay. Manolo tanana ny mpandraraha malagasy ny ministera ahafahany izy ireo mivelatra hatrany manoloana ny zava-misy raha nanatrika ny fanokafana ity hetsika Woman in Business andehan'ny fahatelo ity ny tenany androany. Mandritra lavolony vahoaka nankazo be manoloana ny tsifandriam-pahalemana amin'izao fotoana izao mifanesy ny fanafihan-dalo sy ny asan-jiola saika hitrangana fanafihan-jiola mitampiadiana sy asan-dalo avokoa ny ankamaroan'ireo fokontany ao anatin'ireo kommuna mandrafitra ny distrika nankazo be amin'izao fotoana izao. Ny zoma lasa teo ohatra dia mpiompitrondro iray no maty no tafian'ny jiola teny an-dalana atao amin'ny fokontany Sambaina ao anatin'ny kommuna Amboitrombo. Fa raha tsy laza fotsiny akoatrany amin'ny faritra Sambaina, fokontany Sambaina, kommune Amboitrombo, tamin'ny azoma teo dia nisy fitifirana olona amin'ny enina sasany. Mbola takariva, mbola manambosambo zany andro zany, nandeha moto izy ireo ary dia akaiky, tsy lavitry ny tanàna fa manakaiky ny 100 metatra eo. Nisy ihany koa taty amin'ny fokontany Amboitrombo koa zany, nisy ihany koa ny tamin'ny somay koa nisy ihany koa ny omby very. Fa ny zavatra tena nampalahelo dia nakasika n'ilay tao Sambaina tsy de vola be loatra zany fa olona sendra mandalo no tifirin'ny ireo atao hoe jiola izay tsy fantatra moa zany ny fihevian'izy ireo. Ny olona nitifitra zany olona ray mivoaka vao anaty kirinina mitondra basy izy. Le maty lay voatevitra? Maty teo no tena tsitratrano. Ary le omby very ndray? Le omby very omby anankiroa. Le omby very ndray zany tsy fanafihana izy io fa manana ny fahaizan-koro zareo satria dia maraina ny olona omby ao an-trano miara-matory amin'ny trano miakatra ny ambaravarankely izy maraina vao hoe nakaiza ilay omby teto. Tena manam-pahaizana ry zareo tena variana ny olona. Efa amperinasa tanteraka ny ZES amin'izao fotoana izao fa misy ny vokatra azotsapahitanana. Misy ireo mpakankiriny efa tratehaky ny miaramila. Io ihany koa ireo dahalo izay lavo teo ampanatanterahana ny asa ratsiny. Raha nynambara ny solombam-bahoaka ry Jarasoava Rakotoarsoa izay voafidy teo anivon'ny distrika Ankazo be. Tao vao mainka anefa miamirongatra sy masika ireo mpanao ratsy manoloana izay fiasa ny mpitandro ny filaminana izay. Toa tsikatra ho mifaninana amin'izy ireo indray ny dahalo amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana. Rongatrongatra indray izy ity izao tatoato amin'ny tsy falipalemana. Raha ohatra ka tsy nolona tany amin'ny ompontsony ny ankamaroan'ny zavamisy dia zavatra fandray zao lasa olona zany zao dia zavatra ataon'ny jiola zany dia ao ny ataontsika hoe fisamborana hoe kidnapping. Eo ampiasana an'izany moa zany miaramila sy ny tompona andraikitra ny fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny fanjakana indrindra atao faritra Koka. Ao anatin'izany koa izay ataontsika hoe ny gendarmerie izay atao hoe misanana Ankazo be manokana dia ao anatin'ny fikaroana. Raha ny vokatra azy moa zany dia efa nisy tavaverina ilay olona samborina sy ny entina
ary tamin'ny farany teo a dia efa nisy keo a dia ataontsika hoe colloque de la sécurité zany a aty amin'ny faritra akazobe tsaratarana ary maivatarana zany a dia nantsoana zany zay a nanatrika ny colloque eo a dia efa misy disposition raisin'ny région pitsiboka satria avany ilay olona zany mandeha makaty aminay ety ka zany zavatra zany a dia tsy lasa ohatrany fa ohatrany hoe défi ve nataon'le jolavy sa le olondratsy satria an fangaro rehefa tsy ombontsony no alaina dia ao indray ny tola paty avy eo indray zao indray voaingana vao tamin'ny sabotsy tamin'ny zoma hariva teo vao ndesany misy le miarany voatrombo teo mamono olona indray zala manentana foana zany solomavoaka nakazobe a izay tenanay a amin'ny fanentanana ara-piarahamonina satria tsika ihany mahafantatra an'ireny olona ny amin'ny fiarabeny ireny ao ny alatromby ataontsika hoe ao an-trandro ao ambany ny omby matory dia ao ambony olona matory a voaka ny omby ia zany mahafantatra hoe misy omby anaroa nakitero anaty trano tsisy marana fa dia ny amin'ny fiarahamony ihany mahian'izany ka zay dia manentana foana antsika minakavy alohantsika mba samy mailo a ary alohantsika mba samy hijery matina fa mahandro rantsolantsika raha ohatra ka hoe itsika eo an-tanàna ihany ny ifandrebireby eo Ny hita tao amin'ny pejin'ny Ihaja Randrianarison, fitarainana tamin'ny 20 martsa 2020 arivo mikasika ny fampiasana chèque sans provision, ny sambonana ny ramatoa, vahona laroy Randrianarison, ministry ny kolontsaina teo aloha, hoy ny fanazavan'ny lehibe ny sampana eloka behivava enim-piadanana. Nakafanaka tamin'ny orinasa iray mitentina 20 tapitrisa ariary ity farany avy eo no lavin'ny banka nefa ilay taratasim-bola nomeny ilay mpivarotra voalaza ihany koa fa mbola misy raharaha hafa mahavoasaringotra azy betsaka manao tsy mety aho a fa aza manavaka nareo tamin'ny andro na ministra azy kosa ve dia tsy hohanana izy izany vola 115 million FMG izany Ny hita tanatin'ny vaovao malaza eran-tany ofisialy, mpianatry ny Sacré-Cœur Tsianoka, roa no torany maraina io teo ampanaovana EPS-BEPC tao amin'ny École Normale. Efa nentina any amin'ny urgence izy ireo, izay noraisin'ny taleparitry ny tanora sy ny fanatanjahantena etoliaran-tanana ny fikarakarana azy ireo. Hoy ny fanehoan-kevitra, tokony mba jeren'ny ray aman-dreny akaiky ihany ny ankizy alohan'ny anaovan'ny EPS. Ny hita tanatin'ny vaovao farany fil d'info pijin'ny Mensoando. Matonovonoan'ny sakaiza ny Faida, tovovavy efatra amby folo taona, izay mipetraka ho tsara ranonosy kely Majanga. Lasa nitsoaka ilay tovolahy ary mbola karohina hatramin'izao. Hoy mbola ndriambo, ndry tena mbola zaza. Hoy kosa i Mizoe, efatra amby folo taona dia efa manana sipa, loza, mbola tokony hilalao dinety be izany amin'izao. Matomato foana. Ny hita tao amin'ny pejin'ny Ihaja Randrianarison, tranga tao amin'ny faritra Sofia, aolan'ity iray mpianakavian'ity ny zananana terany, vavikely valo taona rehefa mamirongona izy. Ny saram-panambadiana ity lehilahy dimy amby telopolo taona ity ary niara nipetraka tamina vehivavy hafa izy sy ny zanany. Nanaparany ny filandrasiny tao io zaza io ka ny manodidina ny miantso polisy voasambotra izy ary hiatrika ny fanadihadiana. Rehefa nataony fizahana ilay zaza dia fantatra fa niaran'ny fanolanana. Dia nirongony no mahazo loza. Asay vao ampidiriny ao anaty lavaka feny vitsika aloha anapahany azy. Lehilahy tsy mendrika ororay.
Ni hita tanatin'ny vaovao faran'ny Fildimpo, pejin'ny vahatra iray mandimby. Tsy maintsy lanjain'olona efatra ny moto iray vao afaka ny lalana, any Mananaravaratra noho ny aratsy ny lalana. Hoy ny fanehokevitry Ely Randrianarivelo, miodi mitaona fanampiny izy, hitondrany indray, fa ry voalohany, ry mbola aoeraoera fotsiny. Eo kosa ny fanehokevitry Rivo Andriamamonjy Rakotomalala, izao ve mbola atao hoe lalana? Ny tatanatin'ny vaovao faran'ny Fildimpo, pejin'ny Tsana Ratovo. Tsy hoe isika dia afaka hamokatra siramamy amin'izay raha izao. Tsy mila manafatra izany intsony. Efa mandeha ny andrana ny Ambalakida any, fanodinana fary ho lasa siramamy. Hoy ny fanehokevitry ny olona iray, fa maninona ary nareo no miteniteny foana isaky ny mihetsika e? Tsy ampy solaitra ve? Kondisyon voalohany. Alaiva aloha ny hevitr'ireo fa tsora lampanafatra siramamy raha manaiky an'izany izy. Ho kosa i Clotilde Tarazy, tsy mahataitra izany fa efa nisy fambolena fary be tao Moramanga ary namokatra siramamy ny ozinina tanina maki ary mora ny vidiny. Tokony velomina daholo entanina fambolena fary toy ny taloha ary tena mety eto Madagasikara. Ny hita tao ampetsy ny Niavo Rabe, ny tombo indray ny mpiambina ny lakandranon' Andretany. Izy ireny moa dia tsy vitany miambina fotsiny fa sady manentana ny olona tsy hanary fakoendrehetra eny ary indrindra fa eo amin'io lakandranon' Andretany io. Vao maraina mparaka io fopo mihitsy no arian'ny olona eny. Eo nefa no manasa lamba, manasa zaza sy ny sasan'ny ankizy, misy manindrina trondro sy maniaka koa. Ilay mpivarotra sy petsena mihitsy no efa betsaka eny, any ka samy manary izay tiany andefasana azy ny olona rehetra, paraka izany moa dia Ny hita tao ampezin'ny Azar Andrianarison, ny araba sy mirarisoan'ny Max Exception, mpanakanto mpamorikira, amin'izao fitsingeroana ny taona nahaterahana izao. Mirarisoa.